Kaiza e! Salama daholo ry reto a! Androany indray tsika dia hiresaka mahakasika ny bandy lava volo. Tena mbola betsaka ny olona mieritreritra fa izay bandy lava volo dia tsy maintsy mpihira reggae, mpamaky trano na mpifoka rongony. Ho anareo izay mbola manao fisainana ohatr'izany tompoko dia tsotra ny teniko aminareo, hoano ny tairo loha omeo rano kely mihitsy aho sotroiko. Anisan'ny fanontaniana tena matetika mipetraka aminay ity fanontaniana ity. Fa ialahy ve tsy mba mafana amin'ny volon'ny lahy io e? Fanontaniana tena tsoriko aminareo fa tena mahasosopola e! Fa inona mihitsy ny olan'ity zandry ity e? Raha ny logique-n'ireny olona ireny no arahana dia tokony mitombina mihitsy ny solution an'ity razoky ity. Za te mangatsiaka. Inona no tena ataoko? Tsy te hitondra lamba mafana io. Shh, iny misy volo e! Fa elah zany rehefa lava volo dia ny olona rehetra rehetra contre an'lah daholo na dia io sipan'lah io ary. Chérie a, tapaho amin'izay io volon'lah io fa lava loatra ka. Zao dia lava zao, zao lava. Shh. Après ça dépend an'le hoe volon'inona koa le izy e. Fa zao koa, na iza na iza ny anaran'lah rehefa aty amin'ny tanàna elah ka lava volo a dia anakiray ihany ny anaran'lah. Ah dia ahoana rasta? Ah rasta le ty e, dia ahoana le ty? Sao dia mba misy sora anakiray any rasta? Tena tsy matiko lolo aho dia ilay mpampianatra katesizinay tamin'izay mbola kely. Ka izany no nahatonga ny Tompo Andriamanitra. Fa inty ataonareo rankizy? Esory ny capuchon rehefa ato anaty salle de classe. Ka, Andriamanitra o! Fa inona daholo ity volo lavabenareo e? Tsy mety amin'ny finoantsika izao an! Fitondran-tena tsy mendrika izao. Esory ny volo. Nga tsy lava volo daholo ny illustration an'i Jesoa rehetra rehetra e? Tairoa nga jereo kely. Za ranga tsy hiboso tsony, za ranga tsy hanatra katesizy tsony. Fa ny surveillant alisany sy ny volony lahy de tena mpifahavalo tena mpifahavalo. Mahita an'le kimasony iny ndray androany le ty. Tompo ô ataovy mba voan'ny Ebola iny surveillant iny. Fa ny tena loza ry reto dia ny handeha any an-tranon'ny rafozana. Fa fataoko ino ty? Fa tsy elah le mpanary fako? Eny e, lava volo moa zay dia atositosika, zay moa mainty ko. Tapitra sahady vidéo ty, misaotra betsaka anao nagnaraka hatramin'ny farany, ialako tsiny fa tegna mahatsapa tegna obligé za nagnano ananjy satria tegna mbola maro antsika malagasy tia mifampitsaratsara amin'ny endrika ivelany nefa i raha zany karaha hitako tsy de mety loatra satria olo jiaby samy managna choix-ny samy managna gout-ny, de aza misalasala mametaka like, commentaire, partager izy koa tianao vidéo igny. Ty voalohany vidéo ataoko am page ty fa ho avy ake le magnaraka de aza adigno mi like any page ty inviteo namanao fa mbola ho maro raha ho avy aka. Salut. Fa randragna voajagnahary izy io Tsy voatery olo ratsy koa fa magnano an'io Saina mitatao toe-tsaigna io madio Mitondra hazavagna agnaty fô tadidio Tena kipiky izy tsy megnatra agnatin'ny society Rasta miaigna am peace love and unity Magnomia hazavagna agnatin'ny family sy fiarahamonigny Saina dread Zay magnaja olo samba dread Tsy magneky ambanin'olo samba dread Zay mamono lolo samba dread Zay na dread Zay magnaja olo samba dread Tsy magneky ambanin'olo samba dread Zay mamono lolo samba dread Tsy megnatra mpikony zay midera randranay io e io e Tsy megnatra mpikony zay mandeha an-dalambe io e io e Raha tsara misy aminao volamena Raha tsara anagnanao volamena Fitiavagna amianao vadinao volamena Aza vonikony tsara deradera Koa volamena Kipikine koa volamena Randragnane koa volamena Fagneva zegny kony aderadera Dreadinare koa volamena Kipkinare volamena.